taloye la betany on teny amin'ny toerana iray teny amin'ny abakabaka teny dia nisy mpanao biscuit lehibe iray nitady fatratra ny fomba hikarakarana ny biscuit lafatra indrindra eto an-tany nokaliny ary natambany avokoa ireo akora tena tsara indrindra hitany Teteo ny andohan'ny Gouty beurre sy ny Gouty lait izay mbola ankafiziny rehetra hatramin'izao na ny lehibe na ny ankizy kely Gouty beurre sy Gouty lait ankafizy ilay fahaiza-manao tsy manantsahala Gouty mamy ery ny anio